Mitoy ny famotorana atao anatin'ilay fanafiana ny tranga tetsy Ambohimanambola tetsy ny 2020 ny volana Jona lasa teo. Nisy ndray mantsy ny tranga vaovao mety afantarana ny mpanao ratsy satria dia nahitana gradina manamboninahitra lefitra tao amin'ny toerana fiompian'ny tompotrano omby tao amin'ny trano nisina fanafiana zany ary singa izay mety hanova tanteraka ihany koa ny fanadiadiana ka amantarana misimisy kokoa ireo mpanao ratsy izao tranga izao. Ny 2020 Jona lasa teo no niseho fanafiana tao amin'ity vila iray eto Ambohimanambola ity. Mpandrara eo amin'ny sehatry ny omby ny tompotrano. Olona manodidina ny 420 nanafika azy ireo tamin'io ka kamionety iray, 4x4 iray ary fiarakely iray nentin'ireo olona mitambasy tamin'izany. Saika lasa avokoa ny entana tao an-trano ka anisan'izany ny vola 570 tapitrisa ariary sy ny volamena 1 kilao latsaka. Nandeha ny fikarohana tao aorian'izany ka voasambotra ny sandary ny olona 3 nahihina satria dia nahitana ny ampahanentana izay isan'ny very. Ny 3 Jolay no nentina teny amin'ny fitsarana ireo ary nahiditra ponjavonjy maika. Andro vitsivitsy taty aoriana nefa dia niova tanteraka ny tantara satria dia nisy ny fahitana grady miloko mainty anampitandro filaminana teo amin'ny toerana misy ny omby nandalovan'ireo mpanao ratsy. Eto zany le biby fiompinay no mipetraka. Dia ny azo mamaraina saby mitamivalo zahay zany nanindrona biby fiompy. Dia voadona ny niazakazaka avy any lombo dia voadona zany dia nitrango io zavatra io. Dia teny zay hoe finina ty ohatran'ny grady ty. Dia voatery moa zay zany najanona anay le fampitsindromana le biby fiompy fa niazakazaka nakazandarima. Mijery nanao constant izy hoe io mia misy grady io fa tsy fantatray fa izahay voatafika tamin'le 29 Jona. Etoana zany dia milaza tsy ampiambambana zany fa mbola le olona tamin'ny 29 Jona io zany no tompon'io grady io satria itsy zao ny tsampihinany zareo dia ry ny anankiray. Raha ny fanazavana voaray an-trano dia navotsitra ny iray tamin'ireo olona ny 10 Jolay lasa teo. Fantatra nefa fa ny 13 Jolay lasa teo dia nikasany hanafika indray reto olona ireto fa saingy voatosika izy ireo. Nametraka fitarairana fandrohany indray ny olona voatafika mahakasika an'ity grady miloko mainty izay vao hita ity indray. Ny 17 Jolay lasa teo no niakatra fanadihadiana lalina ny raharaha.